Dia mbola fifaliana trano no iarabanantsika rehetra manaraka tsy tapaka ny tv.com le coeur e la voix de madagascar raha vao mandeha ho any amin'ny faritra atsimo iny na ho an'ny fianaratsoa zany na ho an'ny mananjary na manakara na farafangana izany hoe ny faritra atsimo izay tsy moatsinana nosy rehetra iny dia tsy maintsy mandalo anambomasoa distrika anankiray ao anatin'ny faritra otomatsatra ny distrika anambomasoa kommune valo ambin'ny folo no mameno azy ary fokontany maro de maro no hitao rara geografia de 80 kilometatra mialohan'ny idirina ny fianaratsoa no misy anambomasoa izany hoe distrika latsaka somary ampivoany tokoa izy amin'ny lalam-pirenena fahafito iny ka maro ny mety eritreritra hoe somary tsy de mandroso ity distrika ity mifanohitra tanteraka amin'izany anefa ny zava-misy satria dia tenina tanàna lehibe tokoa raha ambomasoa distrika misy jiro sorano mazavatsara tsy misy delestage zany mihitsy distrika misy ny banky rehetra ilaina na BFV zany na BOA na BNE sy ny sisa distrika azo lazaina fa tena manan-karena tokoa satria avion misy ny fototra mangahazo iray izay milanja 20 kilao mahery na de tsy mbola manana toeram-pandidina aza ny hôpitaly ato amin'ny distrika anambomasoa de afaka mitsabo ara-dalàna izy ireo ny voka voasary de tsy ampozona mihitsy satria de mamokatra voasary karazany orange amin'ny taonina ny distrika anambomasoa ny fahatelo ambyroapolo efatra ambyroapolo dimy ambyroapolo jona fito amby folo sy roa arivo lasa teo no nanatanterana ny foaram-bokatra lehibe teto amin'ny distrika anambomasoa zay nampitondraina ny loha hevitra hoe foara tsy hainy ela fanohitra ho amin'ny fampandrosoana fotoana izay nahafahan'ireo kommuna rehetra ato amin'ny distrika anambomasoa nitondra ireo vokatra nisy avy any aminy ankoatra ny vary ny mangahazo ny voasary de tao ny ombony fa izay tena lehibe de lehibe tokoa ny siramamy gasy izay mora de mora no ity faritra ity tena mamboly fary fa anisan'ny tena nanaitra de ny fampisehoana ireo fomba betsileo ka tao ny sokela zay karazana kabary famaliana eo amin'ndrozareo betsileo ny di betsileo izay tombolo mietsona azy ny firandrana betsileo ny fitafy betsileo ny vakodrazana betsileo maro de maro ireo fomba mampanao betsileo no naseho tato anatin'ity foara tsy hain'ny ela ity ka nahaliana olona maro tokoa izy ity tonga nanotrona ity foara tsy hain'ny ela ity moa ny ministry ny fikaroana ara-tsiansa sy ny fampianarana ambony zay zanaky ny kommuna sahave kommuna anankiray ao anatin'ny distrika anambomasoa anisan'ny tena olana lehibe sy goavana indrindra moa ny resaka tsy fandriam-pahalemana atao anatin'ny distrika anambomasoa satria de isan'andro de misy fanafehan-jiolahy ary isan'andro de misy fanakanan-dalana foana ataon'ireo malaso amin'ity lalam-pirenena fahafito ity ary ato anatin'ny distrika anambomasoa no misy izany fanakanan-dalana izany ka miantso ireo olom-panjakanambony ireo olonato anatin'ny distrika anambomasoa mba hijerekeky zany tsy fandriam-pahalemana izany satria tsy misy fampandrosoana vanina raha misy tsy fandriam-pahalemana.